ary dia apetraka androany izy dia fitahin'Andriamanitra avokoa izay rehetra izay. Manarak'izay dia miarahaba antsika rehetra tonga eto, indrindra ianareo ray aman-dreny avy any Antananarivo izay tarihan Ramatoa Minisitra mivady, tsy nahalavitany fa tonga manome voninahitra an'izao lanonana lehibe eto amin'ny tanàna Antsirabe izao. Lanonana lehibe io satria raha jerentsika dia lazaina fa Antsirabe dia tanàna faharoa manerana amin'ny Madagasikara raha ny mponina no jerena. Dikan'izay dia ny ben'ny tanàna mipetraka eto zany dia ben'ny tanàna manana amin'ny maha-izy azy eto Madagasikara. Dia mametraka an'izany ben'ny tanàna zany nataontsika eto androany, izay mahazava-dehibe amin'izao, tsy ho an'ny Antsirabe rery ihany fa ho an'ny faritra ray manontolo ary ho an'ny Madagasikara ihany koa aza. Koa alahoery ary Andriamatoa ben'ny tanàna satria hoenjakenjana ny zavatra ohatrehanao ianao ihany dia efa mahatsapa an'izany tamin'ny fitenenana nataonao teo. Mila fanamboarana loatra ity renivohitry ny faritra ity, na ny fitantaninao anatiny zany na ny tanàna manontolo mihitsy. Dia miandry anao ny vahoaka an'Antsirabe izay tompon'andraikitra rehetra eto amin'ny faritra ara-panjakana, ary mena fa toy izany koa ny société civile na ireo secteur privé sy ny tsy miankina rehetra na ara-piangonana. Izay dia vonona ny fanampy aminao satria tanànantsika raha manana ity. Ny faritra manokana na dia mpisoliterana aza moa ny tena dia afaka miteny fa hifanampy aminao toy ny amin'ny toerana rehetrarehetra, ary mena fa raha tonga ny gouverneur izay ho avy atoato dia ny fandrimbana aminao tanteraka izy anarina an'izany tanàna n'Antsirabe izany. Toy izany koa reto olom-boatenim-panjakana ireto izay ny lalàna mihitsy no milaza fa tokony hanohana antsika vondrom-bahoaka paritra izy amin'ny asa atao mba hisiany fampandrosoana aty fotony izany. Dia hikapa hitany vanina ny ianao Andriamatoa ben'ny tanàna ary andidy ahitany tonony fa izay dia hiaraka aminao hatrany. Amaranako sady ny fitenenako dia misaotra sy mankasitraka tanteraka anareo Ramatoa Minisitra amin'ny fahatongavanareo eto izao. Efa voafitim-bahoaka ireo tompon'andraikitra napetraka androany dia tsy maintsy andray ny andraikiny izy, fa ny fahatongavanareo eto izao dia manome voninahitra sy mampiakatra avy dia avo ny andraikitra tantanin'izy ireo, ary mahatonga azy harisika kokoa amin'ny zavatra ataony. Ka dia izay no akasitrahana anareo, ho ampian'Andriamanitra ianareo havita be amin'ny asa atao, ho tsara mandroso, ho tsara velona. Ary dia mankasitraka antsika rehetra tonga nanotrina ny fametrahana n'Andriamatoa ben'ny tanàna izao, indrindra isika vahoaka n'Antsirabe satria ny tenako efa elaela ihany ny teto mahita fa sarotsarotra no hamory vahoaka eto, fa za mahita fa betsaka ny olona androany. Ndika izany fa vonona hiaraka amin'Andriamatoa ben'ny tanàna ny vahoaka n'Antsirabe. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokavy.